Aleloia, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Velona avy any Nazareta. Hivavaka antsika alohan'ny hitondrako ny teny fampaherezan'ny Fanahy Masina antsika. Vavaka antsika Tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra mankalaza anao indray izay Jesosy ô nahatratra an'izao maraina izao. Nomenao fotoana. Nomenao fotoana narovanao tamin'iny alina iny Jesosy ô. Tamin'ny loza maro samihafa, tamin'ny fakam-panahy, tamin'ny asan'ny maizina Jesosy ô teo Ianao niaro anay ka isaoranay Anao lehibe indrindra izany. Raha hizara Jesosy ny hafatrao dia mangataka ny Fanahinao Masina hiteny, ny Fanahinao Masina hanendry ny lelako, foano izay rehetra tsy avy aminao Jesosy ô, foano izay rehetra tsy nambolenao Dada malala ô, fa Ianao no hisandratra eto ary Ianao ihany koa hikasika ny mpihaino tsirairay avy. Misaotra Jesosy ô. Aleloia Amen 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 Ny tian'ny Tompo ambara amintsika zany an, alohan'ny hitondrako ny hafatra zany an dia omaly aho live dia tapaka satria ratsy ny andro aty tapaka ny ny internet fa anio zany an, androany tsika fifadikanina fahasivy fa le fampianarana omaly zany ataoko anio. Amen sady alim-bavaka tsika androany an. Aleloia. Izay zany ny teny kely zany ampitako amintsika. Amen. Dia miala tsiny indrindra tompoko. Dia ny teny zany an, nomen'ny Fanahy Masina antsika ato amin'ny Matio toko fahafito andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Midira amin'ny vavahady ety ianareo fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any, fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Aleloia. Omaly raha nivavaka izany aho tato an-live, omaly afak'omaly azafady a, afak'omaly an, dia nahita zany aho an, zazakely anankiray miakatra tendrombohitra, miakatra tendrombohitra dia mitondra sac au dos, mitondra sac au dos, dia niteny zany ny Fanahy Masina hoe tahaka an'io izy nareo mandra-pahatonga aty an-danitra, miakatra tendrombohitra, tendrombohitra, dia miakatra, miakatra izy sady mbola mibaby entana koa zany avy ao aorianany, haleloia. Ny tian'ny Tompo ambara izany dia le lalana, le lalana izay lalovantsika, le lalana tsy iza fa Jesosy. Le lalana arahantsika dia Jesosy Kristy Tompo. Dia le lalana nefa mazava ny tenin'Andriamanitra eto hoe ety, tery. Fa eto ny vavahady hoy izy andininy faha-14 ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana ka vitra ny mahita azy. Tery le lalana mankany an-danitra ry havana. Vitsy ny olona manaiky sy mandeha araka an'io lalana io. Fa, andininy fahatelo ambin'ny folo, fa lehibe izy ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana. Ary be dia be izany no mandeha amin'ilay lalana malalaka. Fa ilay mandeha amin'ilay lalana tery vitsy satria sarotra ilay izy. Izay izany nanambaran'ny Fanahy Masina omaly, ilay zazalahy miakatra, miakatra tendrombohitra, miakatra, tsy mety tapitra izany ilay fiakarana amin'ilay tendrombohitra, tahaka an'izay koa tsika mandra-pialantsika amin'ity tany ity, mandra-pahatongavantsika any an-danitra, dia ilay lalana tery, ilay lalana mikitotoa, ilay lalana feno feno tsilotsilo, dia ianao tsy maintsy mitondra ilay hazo fijaliana, ilay hazo fijaliana alaintsika izany, ilay sac au dos, ilay hazo fijaliana, amen. Ka ento ny hazo fijalianao. Mandehana amin'ilay lalana tery. Amen. Ilay lalana tery tsy inona fa ilay fankatoavanao an'io tenin'Andriamanitra io. Mety mafy aminao, mety sarotra aminao, fa mandehana ihany ianao. Ento tsy moramora eny, mandra-pahatonga anao fa ho tonga ihany ianao amin'ny farany. Aleloia. Fampaherezana antsika izany an. Amen. Mba hitondra ilay hazo fijaliana izaho sy ianao. Ary mandehana amin'ilay lalana tery. Misafidia ilay lalana tery satria Jesosy tsy manery. Misy lalana ankaroa dia lalana malalaka sy lalana tery. Mandehana any amin'ilay lalana ety ianao na dia tery ary na dia kely ary. Haleloia. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe hatramin'ny andron'i Jaona mpanao batisa izy dia rombahana hiditra ny fanjakan'ny lanitra. Ka mila mandrombaka antsika izany miditra mankany sady mandeha amin'ilay lalana tery. Aleloia, aleloia. Amen. Ka ento hatramin'ny farany Ny hazo fijaliana izay eo aminao, tsy mitovy ny hazo fijaliana izay antsika io. Samy mitondra ny hazo fijaliantsika tsika. Kanefa zao matokia fa Jesosy miaraka amintsika. Jesosy tsy mamela antsika irery. Amen. Eo amintsika foana Izy. Fa safidio ilay lalana. Safidio ilay lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay ry havana. Mety ho sarotra io. Mety ho sarotra. Na ny fanekenao fotsiny ny fahamasinana ivelany, na ny fanekenao fotsiny hoe a tsy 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 manao kavina ianao, na ny fanekenao fotsiny tsy manao makiazy, efa lalana tery izany. Haleloia. Na ny fanekenao fotsiny tsy tsy hanao pataloha, efa lalana tery izany. Izay ilay hoe vitsy ny mahita azy. Fa ilay lalana mankany amin'ny fahaverezana dia manao izay tiany hatao. Ilay lalana mankany amin'ny lalana malalaka dia tsy tiany izy ho fehofehezina fa tsy maintsy mandeha amin'izay tiany hatao izy. Dia amin'izay fotoana izay, iny no arahan'ny besinimaro. Amin'izay fotoana izay ianao mandeha amin'ny lalana malalaka. Fa safidio ilay lalana tery tompoko a, mba hahafahantsika hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ho azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Amen. Hariva ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Tahian'i Jesosy daholo tompoko. Amen.